Vaovao hafa tanteraka kosa indray toy ny fitandronan'ny fahalemana tanterahan'ny polisy Sud na ny sûreté urbaine d'Antananarivo. Farany teo vehivavy iray mpivarotra zava-mahadomelona no sarona, akoatra izay lehilahy telo ihany koa no fantatra fa nosamborin'ny mitandron'ny filaminana rehefa avy nanao asa ratsy teo anivon'ny kianjan'ny Mahamasina. Nandritra ny fisafonana nataon'ny polisy eo amin'ny sûreté urbaine Antananarivo na ny Sud teny amin'ny faritry Fasandrainiaro no nahatratrarana ramatoa 19 taona mpivarotra rongony. Eny amin'ny faritry Ambody Fiakarana Isotro ny tena nanaovan'ny asa ratsiny. Tratehaka niaraka taminy ny ramatoa iray fametrahana entana. Sarona tamin'izany ny rongony 220 fonosana. Nandritra ny famotorana natao azy no niaiko ny heloka nataon'ilay ramatoa mpivarotra rongony. Ary laza ny tenany fa ny tsy fananany no mahatonga azy hivarotra rongony. Lehilahy telo manodidina ny 30 taona mpangalatra fitaovam-pianatra mpanao fanatanjahantena amin'ny kianjan'ny Mahamasina no nisamborina ny 20 janoary teo. Ny ôdiôdy sy ny savasava ny fitaovam-pianatra nanao fanatanjahantena tao Mahamasina izy telo lahy. Nisy nahatsikaritra ny fihetsika izy ireo ka nandraisana fepetra ny fandroana azy ireo teny toerana. Tsy lasa lavitra izy telo lahy dia nirava ny mpianatra ary teo no tsy nahitana ny findain'ny ankizy iray. Nisy nilaza ny mpiara-mianatra fa nisy olona telo lahy teo ary mbola tazan-davitra. Raikitra teo ny fanenjehana ary voasambotra ny roa lahy. Nandritra ny fifanjevona ny latsahan'ilay finday tany am-paosiny iray tamin'izy ireo voasambotra. Nanoro ny toerana nitsoahany namany ireo iray izy roa lahy voasambotra ary nenjehana ilay farany ka voasambotra. Nentina teny amin'ny commissariat de police Mahamasina avy eo. Tao anatin'ny famotorana natao tamin'izy ireo ny lazany fa herintaona no niarahan'izy telo lahy manao asa ratsy ka ny mpianatra manao fanatanjahantena eny Mahamasina ny tena lasipatra izy ireo.